Radio 104 megahertz. Fresh off the grill, it's another Holy Hip Hop World Premiere. Premiere. Ho renesinareo indray izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Razily Vata. Lalaovin'i Sahondra, i Aina, Simonety, Jasmin, Tojo ary Solofo. Aiza izany Razily a! Ato ihany ve? Ah Rajass! Salama tsara? Salama, elaela indray izany vao mamangy a! Elaela ve? Tena ela mihitsy. Tsy vao efa-bolana ve za zay no taty farany sa Ah, efa vao mihoatra ve? tapa-taona mahery ko. Hum, ka tsy dia misy zavatra ho rafetina isam-bolana koa ka aiza moa dia aty matetika ve? Ka na izany ary mba mamangivangy ihany ko. Hum, ahoana, mandeha tsara ihany izy ato? Mandeha ka! Vaovao nentinao? Misy asa ilana anao maika zay any an-trano. Any an-trano ilay izy fa tsy ny tsy tongako aty ko tsy haiko hoe inona ny atao. Fa ahoana? Réparation ilay izy. Inona no réparer-na? Latabatra. Hay. Aa. Kanefa ny tsy maintsy hoe miandry fotoana kely fa angaha maika be? Maimaika ihany ko. Za zao mbola hitanao e! Tsy tenenina fa dia zao hitanao eto am-periny zao mihitsy. Ity zao seza ho alain'olona eo rehefa avy eo a! Dia tsy maintsy mamita an'ireo aho nefa ny vernis mbola tsy mbola vao vidiana any an-tsena fa mbola tsisy ato. Dia roviana izany ianao no malalaka? Humm. Miverena aloha raha ohatra, ahoana re izany e? Ianao indray ve moa no asaiko miverina tokoa? Za mantsy saika hiteny hoe raha malalaka aloha ianao izao ny trano akaiky ihany ndao jerena any ilay izy aloha dia hita eo ny fotoana e. Humm. Dia Manahirana any be miady le. varotra. Fa angaha zavatra ngeza be moa no ilana ady Ie. varotra be e? Latabatra Fa huit inona no place simba ilay amin'ilay izy. izy? Huit place dia ny tongony tsy haiko izay tsy mety ao ambany eo fa izy ilay afaka miforitra ireny dia afaka mitsotra. Hay ve? Ie. Izay anie no tsy ahazakana azy raha latabatra kely iny ve tsy ho. Fa inona ilay hazo? Hazo ala. Izany ve tsy hazo ala mitovy aminy ihany no anaovana ny réparation? Tsy maintsy izay aloha e. Ee, tsy maintsy miandry fahatongavana hazo izany ko ato nga misy? Izany ve? Humm. Misy fetim-pianakaviana kely izay koa mantsy izao no ilana azy somary maimaika. Amin'ny herinandro ambony ve izany Mety. tsisy fotoana mihitsy ianao e? Ah, misy ka. Misy kosa raha amin'ny herinandro. Ireto seza ireto ihany anie tsy maintsy vitaiko e. Humm. Ohatrinona izao no mandrafitra seza ohatran'itony ataonay ity itony? Ireto nataoko ireto izao an, olona izy niantoka ny hazo fa za nandrafitra fotsiny. Dia un million cinq no andrafetako azy, complet a! Complet fa tsy Firy hoe izany moa izany? Misy misy efa lasany ihany mantsy ny sasany e! Tamin'ireo seza salon ireo dia ireo no sisa tsy vita dia izay no ataoko finition eto. Ary mivoatra kosa izany asa tanan-dRazily izany tato ho ato a! Ka atahoana fa zay ny tanjona ko, ny hampivoatra sy ny hampandeha azy tsara mihitsy. Tian'ny olona le rafitra ataoko dia izay no ma na dia somary lafolafo ary ny karamako. Humm. Ary ny vidin-kazo zao manakory? Vidin-kazo ity tsy mitsahatra ny miakatra ko. Eh! Sady tsy Nga moa ny ahitana ary hazo ihany. indraindray. Tsy ny hazo ihany ne miakatra fa dia ny vidin-javatra rehetra mihitsy miakatra eto amintsika amin'izao e. Eny ary e! Miala tsiny fa ny fotoana mandeha moa za tsy tia an'le mandiso fotoana an'olona dia. Ay! Efa le tompony zay io afaka kelikely eo de mety handalo a. De. Aleo fa mandalo any ary rapitso e. Sendra mba raisiko kely numéro téléphone anao aloha. Sy ny ahy ny téléphone averiko. Za nga zao manana téléphone. Zany ve? De tsy soloina ve? Ka tokony ho soloina fa tsy hisy fotoana. Hitanao fa de eto vao mifoha maraina de eto amin'ny tsofa sy ny ragot eto de. Tsy afa-miala. Eny ary aloha fa aleo hilaozana aloha fa miandry anao aho zany e. Ie, tonga any aho rahampitso. Aa. Ody ô! Ody! Mandroso mama! Dry! Ahoana? Salama ve? Salama tsara. Petrapetraha. Alou kisa kely reto fa manelingelina anao. Ary toa vehivavy indray no mandrafitra? Tsy hita ry mama. Sendran'izay lehilahy tsy mahay mikarakara ny tokantranony. Fa nankaiza Rasily? Lasa nitady hazon'olona any izy. Dia ndry indray no mandrafitra? Sy ko nga hitako. Shh. Dia ahoana? Inona ny vaovao? Mamangivangy aty aminareo. Manahirana anie izy ity ry mamy e! Jereo itony seza itony izao efa firy volana no tolilaka teo a! Tsy amboariny tsy ataony inona fa jerijereny fotsiny. Teneno izy hoe mba amboary dia milaza izao tsy manam-potoana lava izao. Raha manam-potoana ary izy dia maka aina sy mitsotsotra fa hoe reraka. Ingao mama ange io drap-nay io e! Io io tongo-pandriana akaikin'i mama io ingao ange! Ah! Ndry gaga io! Zao, vato malao be nenay no mikalana amin'ny fandriana Fa anay. inona ty ataonareo e? Zao, zao no manambady mpandrafitra ko. Mba teneno ihany ry kala. Efa leo aho ry mama miteny azy ko raha tsy izany aho ve handray maritoa sy tsofa ohatr'izao e? Dia hain-dry ve? Nga hita mama ze hay sy tsy hay a! Atao fotsiny aloha ze hampatanjaka azy ty zao fa tsy haiko eto dia efa mety io. Ratsy ankia izy izany. Jereo ange ny tongony fa lasa dimy, aiza koa nisy sezanao ohatr'izao. Tsy hitako ary ko. Aleo andeha amin'izao aloha dia rehefa mety hipetrahana fotsiny dia efa zay e. Kaloha fa raha hitako Rasily tena ho teneniko mihitsy. Angamba ianao no henoiny ry mama fa za aloha dia efa tsy miheno intsony izy. Aiza koa dia mifandrina ohatr'izao, seza ohatr'izao nefa ny tena mpandrafitra. Manala baraka aho fa mama ve inona e? Izao mihitsy ilay ataon'ny olona hoe ny mpandrafitra ihany no ratsy varavarana. Hitako. Izany hoe nenay aloha ny varavarana mbola tsy maninona fa ny fanaka no tena mahakamo anah mihitsy ny mieritreritra azy. Ie, fa inona aloha nahatongavan'i mama? Aa, mba niantsena aho dia nivily. Tsy kay ve e? Nga moa tsy afaka mamangy an-dry e? Tsy afaka ka, sa hisakafo atoandro aty aminay dia mba miandry azy eo moa mama e? Sa ahoana? Mety koa izay ka. Aleo misakafo atoandro aty dia ataovy sakafo hariva izay niantsenan'i mama any. Ahoana Razily a? Manahoana Madame Sahondra? Manahoana ianao? Mipetrapetraha aloha e. Humm, tsy hipetraka intsony aho fa za maimaika ko. Miala tsiny be Madame Sahondra fa mbola tsy vitako anie ilay izy e. Zay indray nen-dRazily a! Ka zao anie ny fandehany e, za tsy teto mihitsy tamin'ny herinandro azy ny narary le rafozako de niaka-midina nankany Antananarivo tany foana aho de tsy afaka niasa mihitsy ka le izy koa mantsy ny le hazo mando azonao Tsy nahita hazo maina mihitsy aho mitana an'le commode-nao a, dia tsy maintsy hoe miandry hazo maimaina tsika vao afaka miasa fa manjary sao dia mamitaka anao, za tsy te hamitaka anao mihitsy amin'le izy. Ka efa tapa-bolana anie izay Razily e! Eny e, fantatro tsara izany fa araka ny teneniko anao teo hoe tsy teto aho dia tsy afaka niasa ko, inona moa ny azoko atao? Ko taoko tamin'ireny aza ianao efa miteny hoe efa misy hazo ao ko hoe vao nividy hazo ahoana indray? Ka ny sampona misy foana. Hitanao fa nisy zavatr'olona tsy maintsy nivitaiko izay koa talohan'ilay anareo dia nivily kely nakany indray ny hazo. Dia izao tsika izao lasa tsy maintsy tratran'ny miandry hazo maimaina indray vao afaka miasa. Dia avereno ary izany ny volako e, avereno ny avance fa tsy mahandry intsony aho. Aiza kosa re madama a. Ka ianao anie no namitaka fa tsy izaho e. Tsy ny hamerina ny vola zany kosa angamba ny ohatry ny tsy hety tsony ko. Aa aleo ampanaovako olona hafa fa tena tsy mety tsony a. Ka inona moa ny azo atao ny vola zany ve madama dia ho hitanao eo tsony e! Efa mahita lalana ny vola ny tsy hahatongavany fotsiny no ela. Dia ahoana zany e? Ka za efa miteny aminao fa vitako anie ny asanao e! Aza matahotra ianao fa vitaiko le izy fa. Za fotsiny no somary repodrepotra kely. Zao anie efa malalaka ary eto am-panaovana azy mihitsy aho moa ianao miditra. Dia oviana indray izany ny fotoana omenao? Izany hoe raha ohatra ka tsisy fiovana ny rehetrarehetra raha ny tokony ho izy izao ny fijeriko an'ity anie na amin'ny sabotsy ary ity dia efa azonao alaina e! Azonao antoka ve nefa aloha izay? Vita io fa aza matahotra ianao e! Sao dia Vita io. mamitaka indray ko. Vita io fa aza matahotra ianao madama. Le akanjon-janako izao efa miparitaka fotsiny ao satria efa namidiko le taloha hoe azo vaovao. Ka mba lamilamino fotsiny aloha fa vita io amin'ny sabotsy e! Tonga dia mitondrà sarety ianao hitondrana azy. Dia miteny aho izay Razily a! Tsy te hivery-maina aty indray aho amin'ny sabotsy. Eny re tompoko ô! Mba ataiko izay hitako eo raha vao ohatra ka tsy vita izay. Mahazo matoky ianao fa vita io e! Tonga teo any ny fianakavian-dRanesta a! Hoe ahoana hoe? Ka mpanao vata-paty izy e! Nga? Andevenana an-dRanesta rahampitso hono. Dia ahoana? Humm, tsy nety nanao ako. Fa ahoana koa? Ohatry ny hafahafa amiko ry se izany hanao vata-paty izany e! Marina fa mpandrafitra ny tena nefa ohatry ny tsy tiako. Marina e! Fa ohatrinona saika hanaovan'ny zareo azy? Sa tonga dia efa nolavinao fotsiny? Ilay izy anie tsy nisy resaka karama mihitsy aloha e! Fa za zany no tonga de nitsivalana hoe tsy ohatran'ny tsy manao aho fa miala tsiny be dia be fa aleo mba any an-kafa. Nga ianao matahotra? Tssy! Halako ry se mieritreritra an'izany hoe handrafitra vata-paty izany e! Inona koa ary ity? Izany ve tsy mitovy amin'ny mandrafitra seza sy latabatra ihany e? Ka iny resaka maty io. Raha tsy hoe hiditra ato an-tranontsika ny fatiko. Humm na tsy miditra ato ary hafahafa amiko ry se izany e! Tsy Te hanao tokony an'izany e! nataonao ihany ilay izy fa lasa manahirana amin'ilay olona anie izao ko tsy tsy gaga izay ry zareo. Eny e gaga ihany izy aloha sady nisisika Tena marina. nampanao ihany izy nefa. Hanimba fiarahamonina izany Razily marina. Sa ve ho averina ary izy rehefa izany e? Nahoana ary? Fa angaha efa ela ry zareo no teo? Tsy efa ho adiny iray izay e? Tena marina mafy, maninona raha vonjena vetivety ihany dia aleo hoe ataoko ihany Tsy izy efa rehefa. nahita mpandrafitra ve izy izay? Angaha moa misy mpandrafitra ankoatranao eto manodidina eto e? Mitady izy ko. Mbola tsy lasa lavitra hoa zay fa maninona raha tenenina dia ataovy, ianao koa izany? Sao dia manonofy ratsy amin'izany moa ry se a! Aiiss. Marina e! Zavatra tsisy ifandraisany mihitsy koa ny an'i Zily no tenenina. Ahoana no tsy hisy ifandraisany ko? Faty iny, ohatran'ny hoe hahita an'le maty eo foana ianao zany na hoe hisy ho faty koa. Saina fotsiny ny amboarina. Ohatran'ny mandrafitra latabatra sy seza ihany hoa. Mbola ho ela aloha vao ho voafolaka ko angamba ny saiko raha resaka vata-paty zany ka. Sady izay indray mandeha iny koa ve hoa dia hampaninona anao? Eny e, Tena avelao ry seho marina any e. iny aloha Ny ahy zany zany e. ny tena halako hoa hitanao. Lasa ohatran'ny hoe miavonavona ianao, ny resaka fahafatesana izany ange tokony tsy atao ohatr'izany e! Manjary lasa ohatran'ny hoe miavonavona. Est-ce que tsy azo averina intsony iny fa zao angambany ary no atao, ny amin'ity izany dia efa nolavina any fa raha ohatra hoe misy olona tonga manaraka dia atao ahoana moa izany fa dia arafitra ny azy. Dia Raha atao zao zao. ohatrinona nefany ny karama manao an'ireny vata-paty ireny? Zay koa anie no manahirana ahy le manombatombana an'le karama Ataovy e! ohatry ny latabatra ihany hoe mandeha par mètre ko. Koa tsy izay ve moa? Par mètre ahoana? Ohatra izao Le. ny anaovanao latabatra izao hoe 50 000 ny latabatra iray metatra an! Dia ohatr'izay koa ny vata-paty raha iray metatra dia ataonao ohatrohatr'izay koa na na ampitomboina kely moa maninona? Io mantsy no tena manalasala ahy koa anie, zay no tena nandavako an'le izy e! Le izy resaka mapaty a, de enao hiady varotra. Ohatran'ny hoe Kay moa tsy mety manararaopaty. izany. Zay mihitsy anie ny isan'ny anankiray tsy tiako e! Manararaopaty enao zany, atao lafo le karama, manararaopaty enao, atao mora, maty atoka ny tena. Maninona rangahy raha tonga dia atao hoe prix fixe? Ohatra hoe ataonao hoe ohatra hoe 20 alina. Zay izany. Zay no mety. Oh Razily a! Ary inona ity rafetinao ity toa vata-paty e? Zao no izy Monsieur Jasmin. Mampitsangam-bolo ahy ity mijery azy marina. Ka nga hita fa nazako ary tamin'ny voalohany saika tsy hanao mihitsy. Nga misy inona Tsy e? namanao amin'io aho ka. Mbola tsy misy ininona anie ao anatiny ao fa aza matahotra izany fa ianao ao koa. Kle saina angaha mety vao mahita an'io ny maso dia efa ohatran'ny hoe misy ao anatiny. Ka za mba miteny anao fa mitovy ihany tsika. Za koa nefa saika tsy hanao an'ity asa ity ihany aloha fa dia ny vadiko no nandresy lahatra ahy. Hoe ataovy fa vola miditra. Rehefa tena nodinihana ohatran'ny marina ihany ilay izy. Ee ka inona ny vaovao nentinao monsieur? Enao zany any Razily. Fa ahoana? Fa adinonao, tena adinonao ve ny fotoanantsika e? Za ny tena nitonantonana fotsiny tany an-trano niandry an'le fotoana. Maty ahy. Mifona rangaha marina a. Zao zao zay lasa nindrana latabatra tamin'ny namana ndray. Afa-baraka marina. Tsy tao amin'ny saiko mihitsy hoe kay moa misy olona miandry ahy. Oay! Zay le mba Henjana koa zany fanadinoana zany. Tsara le ananana telephone. Humm. Nga hatramin'izao mbola tsy nahazo e? Hatramin'izao e? Tsy nividiana fa. Mba hividiano any ragah dia mety ho volanao marina. Ka zao koa ny olako. Hitanao, za zany tsy mahafoy fotoana hiala teto mihitsy na dia atao hoe iray minitra aza. Tsy tiako mihitsy zany le mandiso fotoana olona e. Dia aleoko eto foana. Ka ohatran'ny sady vazivazy ny ahy no tena marina anie e. Mba hijereo telephone izay mba tsaratsara any rangah dia meko ny volanao tonga aty e. Ee raha le simple sim eny amin'ny occasion anie zao iray alina aza dia mahazo e. Mahazo ve? Ee, 2000 sy iray Zany alina. rangah dia efa mety amiko a. Fa raha hoe hitady an'le tsara ianao Aza roa atao lafo tapitrisa be aza ny ka iray. ny andoavako an! Misy telephone mihoatra ny 2 tapitrisa aza hoa ny iray e. Ee, zany kosa moa tsy tsy sahaza antsika izany fa izay iray alina izay dia mba hijereo any ary angaha dia omeko ny volanao a. Dia ahoana aloha le latabatrako fa le latabatrako an mbola ao tsy vita hatramin'izao. Ary raha zao ary e, mba hialana amin'le fahadisoana sy ny fanadinoana ohatran'le teo dia maninona rangahy raha mba mba ho entina aty mihitsy e? Ho eto aty moa fa s. Ka za anie nieritreritra hoe le izy ohatry ny asa tsy de tsy de sarotra mety tsy de handany fotoana e! De nefa raha ny frais-na sarety kely haka hitondra an'iny mankaty an! Zao ary zao. Mety hahavita ny karamany hanaovanao azy any. Henoinao fa zao zao mahatonga miteny an'izany. Hanome fotoana anao aho zao hiviana indray no afaka nefa jere ahy za anie raikitra lava eto e. Humm. Dia ahoana re zany e. Ny fotoana hisakafoanana reto efa tena. Zao ary e. Raha ohatra ka ho entiko aty rahariva ve ity vatapatinao ity vitanao zao sa. Tsy vatapatiko izany ity fa. Vatapatin'olona io fa tsy anà zany io. Ah, fomba fitenenana moa iny fa. Hoe maninona ozy Io ianao? ve tsy efa vita zao? Ny eny e, efa azo atao hoe vita ihany aloha ity e. Dia ho entiko aty rahariva ilay izy raha ohatra Ie, ka hoe. zay no mety, ho eto rahariva dia eto aho. Za nefa ny hitan'i Razily. Tsy tiako izany ilay hoe ho ajanona aty ilay izy fa raha tonga dia manam-potoana ianao rahariva an. Ao ary fa vitaiko ny anao mba ho valin'ny nendrasanao fahadisoam-potoana teo e. Eny ary dia Tonga dia misaotra vitaiko. betsaka mialoha ary e. Ie. Hay ze olona Ody e! Tena variana miasa mihitsy le rangahy ty marina ko tsy mahay an'inona inona. Ody e! Ahoana izay Radada? Ah, tena revo dia revo mihitsy izany zanako lahy Azafady izany fa marina ko tsy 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 mahay henoko an'izay fa variana mandondona be ato akory aho. eh! Manahoana ianao? Salama tsara, misy tadiavina? Ie, ah, ianao moa no Razilivata ve? Razilivata ahoana izany? Ka zay zao no henoko naka renseignement de zalahy boaikely niteny hoe ao amle misy zavoka be io no misy an'izany Razilivata zany mpandrafitra vatapaty. Andeha gaga ianao. Tsy Razily vata zany ny anarako radada fa Razily fotsiny e! Adray! Fa Azafady ary iza re koa fa. manao an'izany Razily vata zany? Toa ohatrin'izany ny fahalalan'ny olona anao any aminay any ko. Loza ndray zany marina. Fa Azafady re fa ny ahoana ny olona hoe koa Razily anie. vata? Tsy azoko ve fa ahoana Ka ny Razily vata? tsy ma tsy ianao mpanamboatra vatapaty? Mpandrafitra fotsiny aho fa tsy mpanao vatapaty zany, eny e, ataoko daholo ny rafitra rehetra. Zany ve? Nefa zao zany Henjana indrindra ny saika indray izany. atin-diako no. Hoe ahoana? Hampanao vatapaty? E, hay ve? E, za, za manao ka, manao aho. Fa misy maty e. Aa, tsisy maty? Tsy, tsisy maty ny hanao vatapaty ianao fa ahoana? Ho, ho anà ka. Andriamanitra ianao ô. Fa inona no mahataitra anao? Ka tsy fahita eto ambonin'ny tany izany ataonao Ka izany Radama. hitanao Ho amin'izao. anao ahoana aloha e? Hazavao tsara ilay hoe ho anà hozy ianao. Ka hitanao, ny aina izany tsy mifametra. Za efa, efa hitanao amin'izao paoziko izao anie efa mahazo taona dia mahazo taona. Eh, 92 taona aho mipetrapetra izao. tokoa aloha ary e, mipetrapetraha fa miala Eh. tsiny fa za koa dia mampijoro anao nefa ianao dia ray aman-dreny be Misaotra ity. betsaka. Firy taona ianao izao? 92 taona aho izao. Ary tena mbola matanjaka ianao izany raha Mbola 92 a! matanjaka ve fijerinao azy? Zaoko. Efa re reradreraka ihany e! Eh, Dia dia zay zao ahoana? ny hoe mba tsy hanahirana ny zafikely sy ny karazany dia ho arafitro mialoha ny ahy vatapaty dia efa apetrako ao an-trano ao ko. Vatapaty ho anao izany rehefa tonga ny Ie! fotoana hahafatesanao? Ho anah mihitsy. Azafady Ramea Radada fa Tsy mbola fahita mihitsy zany zavatra ataonao zany Efa mantsy e! nisy mpanao ihany zany fa zany hoe tato aminao angambany zany no mbola tsisy nanao fa. Taiza no efa nisy nanao an'izany radada? Ah, tany avarabaratra tany. Zany ve? Ie. Fa ka zao anie no tsy azonao radada e! Ie. Inona moa ny isahirananao manao vata? Fa tsy avela ve ho an'ny velona zay eo ny mikarakara an'izany ka ianao indray ny isahirinanao an'izany ianao efa antitra mangozohozo ty? Ka hitanao sao dia ataon-dry zalahy lasa faiko anao dia hitako ao mihitsy ny paoziny. Sady henoko tamin-dry zalahy ilay niteny an'izay hoe Rasilvata izay anie ohatry ny tena vita tsara mihitsy hono ny Ie, vatapaty ataonao eh, ko. marina aloha izany e, tena Ie. marina izany, tsy midoka tena fa marina tokoa izay. Ka ohatrinona hono ity manao azy? Arakaraky ny, ianao anie izany tsy maintsy refesina aloha e. Ie, refesina. Raha ny fanaovanay aloha, izany hoe ny normal rehetra rehetra eo amin'ny mihoatra ny un mètre cinquante eo izany dia eo amin'ny roa alina eo miantoka hazo ny olona. Ka ianao ve hiantoka sa tsy hiantoka? Ny ahy aloha efa misy hazo Hay, roa alina voaomana izany e. ihany aho e. Iny fijeriko anao io izao eo amin'ny un mètre soixante eo ianao dia tafiditra ao anatin'izay izany. Dia tsisy ady varotra ve ty izy? Efa mora be zany radada a! Zany ve? Ie. Ary hono hoa? Hein, ahoana? Ary ohatran'ny efa misy vita any itsy? Ie, vato io fa an'olona ka. Hay, Raha an'olona ve alain'ny ve? Ie, Za saika nisy hiteny commande teo hoe dia sao dia mba tonga dia ho reserver-ko ho anah io ko. Ohatran'ny An'olona io ka. tsaratsara ihany izy zany. Ie, ohatrohatran'izao mihitsy izao ny paoziny. An'olona io, misy EAC eo io izao androany hariva. Ary ianao ve ho sahirana handrefy ahy fa ary raha sendra tonga dia io no arako lo. Hevitra mety Ohatran'ny koa aloha tiatiako izany. ihany le paoziny ko. Mety koa izay, ao ary e! Ie. Avia ary. Azafady Aleo aloha ary ianao titihanako tsy ity haiko teny ataovy ity. etsy amin'ny anona etsy. Ie. Lasa aloha a, lasa aloha a. Oh, oh, somary tohano kely aloha fa. Hum, hazava dia miakatra ianao ka. Maika mihitsy ianao izany ny hiakatra fa ahoana izy izany dada tô. Ah, miandrasa kely aloha e. Zay. Dia aa aty ho aty ianao no mitsofoka ka. Ee, ohatry ny tsy mety amiko ity ko. Ah, mihemotra mora kely ianao fa lasa ambony be anie ny lohanao. Sady ohatry ny miforitra be ny atiko no aa. Akanjo Tsy ho tsobokanao. sempotra ve zany raha ohatry ity vatapaty ataonao fa ohatry ny tsy mety le refiny ko. Ee. Alao hiala tato ihany aho fa refeso Enonao manokana radada, ihany e. enao ve rehefa maty dia heno sempotra ahoana fa enao ary mbola ho gejain zalahy mafy be amin'ny tady sy ny lamba enao ko, ny lamba firy sosona ny ahafono anao ty? Firy zao ny Eny tokoa zafikely? moko. Ny za- Zafikeliko zao efa 23. Zanajafy? Efa misy eo amin'ny 16 eo. Eh, izany rehetra rehetra izany hanolotra lamba aby ataon dralahy mafana mihitsy ianao zao. Tena marina tokoa aloha Eh, izany tsy fa. mety tokoa ty fa somary fohifohy aloha e. Ao refeso ary aho e. Humm. Ny metatra koa moa nakay izy teo. Eh, ty ka. Oh, mba mitodika kely dada azafady, lasa ohatran'ny mpanjaitra aho zany ty mandrefy olona am-pitsanganana. Ary sao dia mitsotra kely etsy amin'itsy latabatra Za fandrafetana aloha mihitsy dia aho ko. hitsangana moa e. Aleo dia hitsa-, ary dada zany anie efa maika hitsotra mihitsy. Toa ny hitsotra foana no Aiza maha moa maika ny anao. alalako na na zao aho ny handeha rehefa avy eo aho dia efa lasa teo. Marina ihany aloha ka efa vonona tsara ve aloha zany handeha zany e? Ee, raha tsara ve hanao vata-maty e? Hum, tsara kosa zany. Dia aiza moa zany zao ny alehan'i dada raha miala ety? Zany nga hita fa mandeha aloha. Ianao ty koa dia mahita ho resahana ray aman-dreny. Fa marina zany Ao ka. ary refesina amin'izay ianao e. Fa inona aby reto vatapaty be da be reto ry kiahy aina? Fa tsy hain'i mama ve ireny vaovao tamin'ny télé sy ny radio sy ny gazety tsisy tsy milaza an'izany ange e! Maty daholo ny olona tamin'ilay tondra-drano be teo iny. Dia tonga i Razily dia nanao réserve an'ireo aloha. Dia tsisy nampanao izany ireo? Tsy nisy nampanao izany fa zavatra mandeha ange ry mama ny tsenanay tato ho ato e! Ha! Dia hafahafa fiainana akia nareo roa. Ka le izy a tsy azon'i mama mihitsy. Ity resaka vatapaty ity manko a tsy ohatran'ny hoe seza na armoire ka hoe hoe afaka tapa-bolana alaina na afaka iray volana. Fa ny vatapaty izany a tonga dia androany ny androany no ilain'ilay olona. Dia nefa ilay olona Milaza maika daholo, ol eritreretin'i mama ary a! Misy an'izany tonga dia olona dimy, enina tonga eo commande vatapaty ilaina androany ny androany daholo, aiza ny hahavitany an'izany ry mama, manjary votsotra indray ny karama. Na dia izany aza, mbola tsy nahita olona nanao ohatr'izany aho raha tsy nareo. Tsy taitra ianao fa tsy maintsy misy maka eo, jerenao tsara ange e! Ry zareo atsy andrefana izao ny azy misy roa ny maty a! Mbola tsy ni-commande teo izy, mbola tsy tonga teo izy fa tsy maintsy ho avy eo ireny farafahatarany rahariva. Dia ohatr'izay koa ary atsimo ary izao a, misy misy rangahy be izay koa lasa tao koa, dia tsy maintsy mila vatapaty izany olona rehetra rehetra izany, izany hoe tsy maintsy lafo izany ny anaran'ireo. Nareo izany any tsy mieritreritra? Nahoana? Aiza ny halalanareo ny refin'olona rehetra rehetra izay maty io? Ô ry mama, fa tsy hitanao hoe vatapaty samy hafa be da be ireo e! Efa misy efa misy refy isan-karazany, teny isan-karazany, na ankizy kely maty, na tanora maty, na olon-dehibe maty. Tsy hitanao ireny efa nasianay soratra amin'ny crayon moa fa tsy hitan'i mama misy hoe PM dia MM dia GM, petit modèle, moyen modèle dia grand modèle. Razily anie ary izao mbola lasa nitady hazo any fa tsy mahita hazo maina mihitsy e! Fa mbola ampiana hono ireo fa tsy ampy. Raharaha nenareo. Andeha akia fa ohatran'ny mampitsangam-bolo reto izy a. Manao ahoana ianao? Salama tompoko. Ie, inona ny azo atao anao izay? Mba mpanao vatapaty. Nisy Hay. fianakavianay maty mantsy. Ie, dia firy ny refy? Un mètre soixante. Hay. Efa misy mihitsy aho izao ka. Tonga dia raha tsy diso aho toa tonga dia izay mihitsy un mètre soixante izay. Andraso anie e. Avia ianao fa efa ato anie fa misy isafidianana. Ie, ty ty izao tonga dia un mètre soixante ty. Ito mihitsy e. Mety ity. Fa nefa zao mampieritreritra kely ahy rangaha ty e. Raha tena un mètre soixante le olona? Humm tena un mètre soixante mihitsy izy. Ny olana fotsiny zao an, juste be zany ty vata ty de nefa mbola hiampy lamba mety tsy ho tafiditra le razana. Ka tsisy lavalava noho io ao? Tsisy e! Ity izao no lava indrindra tamin'ireto norafetiko farany ireto fa ny sisan'izay un mètre 55, un mètre 50. Maninona rangahy raha mba tenenina ny fianakaviana hoe atao manifinify ny lamba? Zany ve dia hety? Tsy maintsy fonosina be ny izy e! Omeko anao mora ity marina e! Tsy ataoko ohatry ny vidiny hatramin'izay ity fa omeko anao mora ity. Raha ohatra ka raikitra amin'izay sa mbola hiera aloha ianao satria mety tsy ho tapaka anao irery tokoa ilay izy. Io aloha tsy tapaka ko mba maninona raha anaovana vaovao e! Ka lasa maty be indray aho raha vao zaiko. Tsy aleo ve tonga dia maka ny vonona rangaha? Raha ohatra manahiran-tsaina anao dia mindana aloha miverina kely dia na mitondra azy olon-dehibe ao amin'ny tanànanareo ao, izay ray aman-dreny ao entina mankaty dia miresaka amiko eto izy. Eny ary e! Zay no hitako mety fa ty sady tsy efa tsara rafitra be ty na nareo tonga dia mandray vono fa v'inona ny fandevenana? Rapitso. Humm mbola rapitso zany mbola malalaka tsara. Izy aloha tsara e fa le izy juste be zay no tsy mety amiko. Aleo aloha ny hanontany ary e. Mandroso Madame Sahondra? Ie. Mandrosoa ato anatiny. Petrapetraha. Humm ie. Ohatran'ny tsy hitako izay ho tenenina fa kôdikôdy be koa amin'ireto vatapaty be dia be ato aminareo ireto. Hay ve e! Anona amidy ireo sao dia mba mila nareo? An! Ianao koa madama, tsisy maty tsisy inona ve dia hividy vatapaty ahoana ary? Maty misy foana ko! Dia mba atao réserve eo aloha. Humm, tsy mbola mila an'izany ka! Ie, fa inona izany no atondianao ary e? Ah, hono aloha nareo ve afaka mandrafitra somary maimaika ihany? Ah, ie, malaladalaka ihany aloha izy amin'izao ka! Izany hoe misy ilaina ao anatin'ny tapa-bolana. Fa inona ilay izy? Ah, buffet an, dia fandriana, farafara. Hay, tapa-bolana? Hum. Dia ahoana re izany e? Ilay izy manko an, ilay asa izany mety ho tratra ihany ao anatin'ny tapa-bolana raha mahita hazo maina. Fa ny hazo anie izao tena tsy misy mihitsy e! Izay izao ny problème kely. Ny hazo maina izany. Dia ahoana izany efa tena maika be anie ilay izy e! Tsy mahita mihitsy ve nareo ohatra hoe any amin'ny namana any? Izay izao no mahatonga anay tsy manana asa mihitsy amin'izao izany satria mando daholo ny hazo rehetra rehetra any amin'ny mpivaro-kazo any. Dia izay izao isan'ny problème mampi-coince ny asanay ohatr'izao. Ka le mandrafitra hazo mando aloha tena mahafay e! Izay indrindra. Jerena vao mipetraka tapa-bolana dia misokatra daholo. Tena izay mihitsy. Izay efa tratran'izany. Dia ahoana izany? Nga tsy mba afaka miandry kely? Tena maika be ka. Ary hono hoa e, hevitra mba hitako ity. Mety azo eritreretina ihany ity ry Madame Sahondra raha mety aminao a. Hoe ahoana? Reto vata reto manko izao a, efa tena maina be mihitsy. Ireo izany izao vao rafetina tonga dia tsy misokatra intsony na na hoe na ahoana na ahoana. Dia neritreretiko hoe. Aleo reto no ravana sady reto anie hazo tsara be daholo jerenao mafy be mbola tena ao tsara mihitsy e. No hono hoa dia hozy ve ianao hoe ireo no andrafetana an'ilay fandriana? Ie ko reo zao maina ko mety tsara mihitsy. Tsy mety zany nga, matahotra aho. Fa inona mampatahotra anao amin'izany e? Hanofy ratsy amin'izany an. Vata mbola tsy niasa ange ireo e! Humm tsy niasa fa ny saina tsy Mbola mety tsisy tsony ko. nikitika, mbola tsisy tsisy ininona, tsisy zavatra hafa mihitsy nikasikasika an'ireo. Ee ee le Hazo ohatran'ny hazo fieritreretana rehetra. mihitsy no tsy mety e. Sady efa Mba lalina lazainao kosa izany. mivantana mihitsy le izy ko humm tsy afaka tsony izany fisainana izany. Ka reo ne zao no hazo maina ry madame Sahondra dia ahoana ary izany? Humm Tsy aleo aleonao hijanona mampiasa ka. an'ireo? Aleoko mividy eny an-tsena le efa vita reny raha izany. Dia anjaranao zany no mieritreritra ko. Ny hazo aloha zao tena tsorina aminao fa tsisy hazo maina zany mihitsy. Nefa ny ahy raha reo zao no atao, na amin'ny herinandro ihany ary dia efa afaka raisinareo ny entana. Aa aleo aloha hijanona madama, zay aloha fa veloma. Eny ary. Dia atao ahoana izany ity facture an'ny jirama ity e? Inona ny andoavana an'io? Ka izy anie ho alohantsika ihany fa na tsy androany ary fa io dia maninona e? Ka tsisy volako! Tsisy Tratran'ny azo atao. fahatapahan-jiro amin'izany tsika ko izay indray ny ianao. Ka raha raha ohatra hoe tsy alohantsika io izao amin'ity androany ity anie tsy avy hatrany dia hoe tapaka ny jirontsika e! Fa le facture misesisesy tsy voaloa mihitsy no tena mahatonga an'ireny fahatapahan-jiro ireny. Fa raha ity indray mandeha ity no tsy voaloantsika tsy tapaka zany ny jiro. Tena ohatran'ny mahalasa saina mihitsy Razily ity tsika tsisy tsena ity mihitsy e! Marina e, ny andro fahavaratra tsisy vola Voalazanao miditra mihitsy. mihitsy. Zay voalazanao zay mihitsy ny antony e! Fahavaratra ny andro, tsy manam-bola ny olona, any mianina daholo zao no tena alehan'ny olona ko ny olona avy eo aty amin'ny rafitra. Hidiran-doza koa tsika nanao an'ireto vata-paty be da be ireto. Eh! Iza no nanam-po? Na arakaraky ny nahabetsaka an'ilay izy vao mainka tsisy olona maty intsony teto an-tanàna. Za koa ary mba lasa eritreritra ko. Sa ve tapitra ny ramasazy any an-danitra any? Se ty koa dia mahita ho resahana ka. Hita fa zany mihitsy. Dia atao ahoana izany ireo? Volantsika efa mihitsy-po daholo. Ka mivavaha mafy izany mba hisy ho faty aloha dia lafo ireo. Laozanao vazivazy indray an'izany Razily marina. Sady toaka ianao Ka ihany tsy niteny hoe hitako. mbola misy inona moa le mbola misy hazo tsy lasa moa? Hay ve Sa moa nividy ahoana ny kazon-dRapaoly? fandeha? Ie. Ie mbola misy Ohatrinona? ananany 20 izao tsika. Andre Kaiky o. Ary marina tokoa izany raha tsy ianao no nampatsiahy nefa ny izy nilaza hoe handalo aty tokoa rahampitso a. Dia ahoana izany? Atondro azy rangahy ireo dia ireo no mena azy a. Raha tsy adala izy ko. Ka tsisy ko. Tany mena ve hirehatra? Dia inona izany ny hevitra fa ianao no ohatran'ny mipetrapetra-poana tsy miasa saina akory? Tsy hitako izay atao. Ndao rangahy izao ary ny hanaovana an'ireo vata ireo a. Kapana? Kapana ahoana koa e? Atao kitay dia amidiko. Humm. Izao ny an'ny hevitro ary rehefa samy ho izay ihany. Rehefa tsisy mividy eto an-tanàna dia ndao hoentintsika any an-tsena. Maninona? Hoentina any an-tsena dia amidy ohatran'ireny fanaka amidy eny an-tsena ireny. Ahoana io no tsy ho lafo? Taiza teto ambonin'ny tany koa mbola misy mivarotra vatapaty izany Razily e? Dia tsika izany ny hanomboka azy rehefa tsy mbola nisy nanao e! Ee, tsy namanao amin'izany aho. Hitan'se moa ireny mpivarotra lambamena eny an-tsena ireny? Maninona? Inona no maha samy hafa ny mpivarotra lambamena sy ny mivarotra vatapaty? Ireny efa be mpanao ko. Eeh, kanefa dia samy ho an'ny maty daholo ihany ilay izy. Izany ve dia midika hoe mahamenatra ny mivarotra lambamena fa ohatran'ny hoe mirary ny olona ho faty? Aa dia tsy haiko aloha e, tsy fantako fa izay Mitovy ataonao ihany ary. izany, zavatra iray ihany ireo. Nao koa tsy leo duc fa ny anao anie rehefa izay dia izay e. Hum, ka, ka ny resakitsika anie ilay hoe mitsoka fotsiny ao ny vola e. Andao aloha andramana fa tsisy mangidy tsy andramana izany amin'ny fiainana e! Andriamanitra ô! Fa inona ity hadalana ataonareo ity rankizy a? Izao ko! Tsy fidiny ho anah anie izao ry mamy e! Tsy fidiny ahoana e? Nga moa misy manery anareo hivarotra vatapaty aty an-tsena izany? Ka Razily ange ry mama tsy mety e! Efa niteny azy ihany hatramin'ny voalohany hoe mahamenatra hoa zany. Forcer-ny fotsiny aho handeha ho ety an-tsena hivarotra an'ireto vato ireto fa ny tena marina manko a tokony izy no ety fa hoe misy asan'olona enjehiny maika be izay koa dia tsy afaka niala izy nefa ny entana efa ety an-tsena dia tsy maintsy andrasana. Jereo ange ny mason'ny olona e! Jery aty daholo. Ko mama koa nge mitabataba be loatra ko aiza moa ny olona no tsy hierikerika e. Ka tena tsy rariny mihitsy izao ataonareo izao, afa-baraka izay. Ahorony teo ireo. Ahorona ahoana koa ry mama, ny olona rehetra anie efa nahita an'ireo teo daholo e. Tsy avela ve ho lafo aloha. Aa, mahatsiravina mijery azy aza. Ka vao maika afa-baraka tanteraka amin'izany. Tsy avela ve aloha handeha amin'izao. Tena ohatran'ny olona tsy mahalala henatra intsony itony marina. Ok izay moa ry mama efa zao ary ny zava-misy koa inona intsony ny azo atao amin'izao eo e! Sady izao koa anie no tenenin'i rangahy ry e! Mitovy an'ireny olona mivarotra lamba mena ireny ihany hono ity. Dia rehefa nandinika aho ohatran'ny hoe mitady ho marina izany ihany ilay izy fa ny olona no tsy zatra. Hum! Dia ataovy ary ko! Tsy te hahita sady tony vadapaty vadapaty tony aho ny miantso fahafatesana a! Ataoko izay ny andrasana eto ry mama. Raha olon-kafa moa maninona fa raha nareo manakavy no ariparipany ao. Hum! Efa mba miteny aho izay. Aza dia minomino foana ry mama fa raha za ianao a, mba tsofina rano aloha izay mba ho lafo haingana ireto mba hialana eto malaky. Ndry ity ve adala e! Dikan'izany ange dia tahaka ny hoe manozona olona ho faty e! Tsy manozona izany ry mama fa angaha misy maty tsy amin'ny androny izany e! Malafosa eo ary! Veloma! Mama koa! Nanao ahoana ny tsena tany? Reraka fotsiny aho. Ka se koa anie izay tsy mba miantso olona e. Tsy mahay mampiresaka, rehefa mivarotra dia tsy maintsy mampiresaka, jereo ireny mivarotra friperie miantsoantso ireny, solde e, solde e! Fa le rangahy ty ve maninona e? Vatapaty ve dia ho atsotsoko ohatr'izany? Ka rehefa Samy te hafa ange halafo ianao zany dia e! tsy maintsy zay ko! Sady za nga mipetraka teo akaikikaikin'ilay izy mihitsy fa teny alavitra teny aho no nijerijery. Nenatr'olona aho rehefa hamono hahafaty. Forcé a! Fa nivarotra ve se ty sa nitsangantsangana tany an-tsena tany fotsiny e? Nivarotra sady niandretanako. Ssss. Ka menatra ahy e! Dia aiza izao ny Mason'ny entana olona aiza? sy ny vavan'ny olona manondro ahy daholo nariako any an-tsena any. Fa maninona ny avelany tsisy hangalatra any e? Iza koa ny hangalatra vatapaty izany raha tsy olona efa mitapy e? Asa ko ampiasainiko. Sady ho entiko amin'inona koa izany nga nga re zakako lolohavina. Dia ahoana indray re izany e? Sa ve za indray ny hivarotra any e? Ss Avelao rangaha hatory any androany alina dia amidiko indray rahampitso a! Za indray ny hivarotra azy eny. Tsy mandeha hoa le izy ireny no tena tsena tsy mety indrindra angamba ny eto ambonin'ny tany tena marina e! Eny e. Tsy hisy mpanontany akory ve nandritry ny tontolo andro dia handany andro any indray ianao Eny e, rahampitso? ekeko fa le izy anie ny antsika, tsika tsy hamerina intsony fa reny aloha no tsy maintsy amidy e! Zay anie zao no tanjona e! Fa maninona hoa raha atao kitay e? Dia mba kitay no amidy? Aa kosa moa e! Valeur-na 30 tsirairay anie izy ireny izao mahery kely e. Dia hamonoana antoka aloha tsy aleo ve mivadika Dia vola mba toy izay e. angalana tombony amidy 40. Andao aleo rangahy amidy masokarena e. Iza koa no hividy an'ireny 40? Eny hoe amidy masokarena atao 350. Ah, tapaka ny hevitro ka. Za indray ny hivarotra any rahampitso. Hitako eo ary izany. Mandroso e, mandroso e, makamaka amin'ny 30, makamaka amin'ny 30. Vatapa, vatapa, vatapa. Amidy mora e, amidy mora. Ao ramose a. Ramose a, ramose a. Mandroso e, mandroso e, mandroso, mandroso daholo fa amidy mora ty, amidy mora e. Makamaka amin'ny 30, makamaka amin'ny 30. Ao madama, mandroso madama. Amidy mora anie le vato e, amidy mora e. Aiza mety aminareo amin'izao a? An? Amidy mora re fa aiza ary ty e. Mandalo fotsiny anie ny tsena ohatran'izao fa tsy matetika e. Mandroso e, mandroso ramose a, mandroso. Amidy mora, amidy mora a. Tsy fahita mihitsy ity fa entana mora ity, tsy fahita fa zao vao mandalo eto amintsika. Teto daholo ny naka ny olona, teto daholo ny naka. Solde, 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 solde. Mandroso e, mandroso fa afaka manohatra anie. Tsy mandoa vola ny manohatra. Mandroso mademoiselle. Aiza ny atao an-dry a? Ianao mihitsy izao radada no tena mety amin'ity lava be ity. Ahoana? Aa, ho anareo kosa e, sao dia mba vidiana ho an'i dada sy mamanareo? Haa. Eny ary e, mandroso daholo e, mandroso e, mandroso e! Ao vato e, vato e! Teto daholo ny naka a! Amidy mora, amidy mora! Makamaka amin'ny 30, makamaka amin'ny 30! Aiza ary izany? Maina mihitsy ny tendako marina. Ah! Ary kay henjana be ry zalahy ilay miantsoantso ireny a! Tsy mba misy mety manatona koa izay olona antsoina ve rangahy? Mandalo fotsiny dia mivandravandra. Izany ataon'izy mianakavy tsara jery. Sss. Ahoana re izany ny atao amin'ireto? Ny andro ity efa manomboka ho hariva. Humm. Kivy aho izany. Razily e! Angaha dia namidy ety an-tsena mihitsy ireto vato e? Ka tsy hita fa tsy maintsy mikaro-kevitra nefa eto ary tsisy mpanontany mihitsy. Rehefa tsy lafo ihany dia hoento any an-trano dia atao fanaka e! Olona mahay mandrafitra sy mahay mikarakara an'izany. Leo ary se a! Tsy mahatonga an'ireo mody intsony aho fa avelako eto ireo. Tena marina. Aiza koa e! Herim-ponao ve dia arianao fotsiny aty an-tsena e? Ka tsy misy manontany mihitsy. Ireo anie valeur-na ohatrinona re izany e? Enina izy ireo an, 200 eo ho eo izany latsaka kely. Zany, jereo izany izy, vola be izany ko ariana foana, maninona raha avadika fanaka any an-trano na izay tsy metimety ao an-trano ao soloy an'ireo daholo e. Ndeha hody aloha sao dia mba misy vola kely aloha any amin'izay any mba sotroina kafe fa maina tanteraka ny tendako niantso Raha azy vao teto. saika haka kely amin'i Razily hoe mba omeo kely izay lafo tany kay. Le rangahy ty. Afa-baraka tsika Razily e. Fa ahoana? Hitanao za le niantsena teo? Le le hoe nivarotra an'le vata tany tsena indray io? Tsy henoina fa tsy zany intsony e. Mandalo aho dia miresaka daholo ny vehivavy, ny lehilahy, hatramin'ny ankizy kely. Miteny daholo hoe iny ny vadin-dRazily mpamsa, iny ny vadin-dRazily mpamsa. Maninona? Tena zany e! Lasa mpamosavy ianao zany eto an-tanàna. Tena saika tsy hitako ny lalana nombana teo Razily a, tafintohana mihitsy ary a. Iza koa no mametraka an'izany anarana izany? Ataoko mahafantatra ahy Ireo mihitsy a. mpivarotra anana retraretra ireo miteny an'izany daholo. Fa nahoana koa no mifanao mpamsa mpamsa izany? Tena mba Zany tsy rariny izany a. Tena marina e, hatramin'ny ankizy kely misy zazakely hitanao ilay vao mianatra miteny ireny ary tonga dia mibadabada be. Iny ny vadin-dRazily mpamsa hozy izy ilay zazakely. Efa resaka Tena izy mba tsy mianakavy rariny eo kosa izany. rangaha izany e. Tena marina e. Mpamsa tany an-tranony aho angaha? Asany. Mandreraka koa izany. Ireo vatanao ireo ihany anie izao no mahatonga ny olona miteny an'izany. Tapaka ny hevitro raha izany no izy an. Dorako any ireo. Tsy mila an'ireo intsony aho. Maninona? Dorana! Dorana ahoana? Leo tanteraka aho. Ary za tsy mahavita mandrafindrafitra izany intsony. Hiova asa aho. Fa maninona hoa raha anaovana fanaka? Tsy mila intsony ramatoa. Dia hiova asanao inona indray? Hitady asa fotsiny izao aho, rehefa tsy mandrafitra fotsiny dia ampy ahy izay. Dia ahoana indray ny fivelomantsika mandra-pahitanao Izany asa? efa hoe hitady izany e! Ny olona rehetra mitady mahita rangahy ko ahoana za rery no tsy hahita? Sûr amin'izany ve no? Leo tanteraka aho. Marina e! Ohatran'ny toa tena amin'izay aleha rehetra ity maneno sahona daholo. Za koa ary zany tsy hitako izay tena menatra ny ahy teo Razily iny. Ka tsy mba niteneninao ve izay niteny an'izany aloha e? Maninona raha notenenina? Za koa ve dia ho sahanao an'izany e? Efa tsy rariny manoso-potaka fotsiny izao mpams a mpams. Lalana nody ary saika tsy hitako. Fa inona aloha ny anaovany antsika hoe mpams e? Ka ity mivarotra vata-paty ity ko. Ohatran'ny hoe miandry olona ho faty fotsiny izany. Aiza ny afokasika? Ao amin'ny fitoerana eo. Dorako tsisy hatak'andro ireo fa leo aho. Amidiko daholo ireto fitaovana ireto. Fa raha ajanonao ihany dia mba ampiasaintsika rehefa misy zavatra simba ato an-trano. Tsy mila an'itony intsony Ianao aho. ity ve maninona e? Amidiko Razily any a, aby ireto. oka! Ao, miala ianao fa. Sao dia mba ho lasa adala ary le rangahy ty? Ka leo tanteraka aho e! Fantatrao izany atao hoe leo? Ao! Hoeto aty kitapo eo asiako an'ireto. Dia atao inona? Amidy. Miova hasy Razily. Ary maninona moa rangahy raha tsy iantsoana an'izany Razily Razily izany intsony koa ah? Tonga dia antsoina amin'ny anarako fotsiny. Tonga dia antsoy hoe Solofo fotsiny hoe ko. Raha Solofo indray izany? Zay ko. Rehefa miova dia aleo hiova tanteraka any daholo. Asa anao ko. Ahoana Razily e? Fa iza no tadiavinao? Ka ianao ka iza indray? Azafady Madame Sahondra a! Diso adiresy angamba ianao ity? Fa iza aloha izany Razily tadiavinao izany e? Ka Razily vatako iza e? Tsisy Razily vato izany ato a! Ianao io mihitsy le izy ko! Rabetafika Soloson ny anarako. Tsy maninona ze anaranao fa zao e! Maty tao le dadanay le narary efa ela be iny. Dia maninona? Za angaha no namisavy azy? Inona no idirako amin'izany? Ka hanamboatra vatapaty ko inona indray re Razily a! Ramatoa ity tena. Ianao ve manano ihany sa ahoana e? Ohatry. Reny ny vatapaty teo be dia be. Tsisy tongo nareo. Zao rehefa tsy misy eto an vao vatapaty an vatapaty. Mandreraka fotsiny. Enao ty koa re Razily e, fahafatesana ve dia hisy hoe hiomanana e? Humm. Tsy amin'izany intsony ary tsy Razily izany intsony ny anarako. Efa lasopy sy composé izao ny asako. Ty zavatra ilainay izao no ahoana zany? Humm tsy manao an'izany intsony aho. Aleveno tsy misy vata any rangahy fa inona ny olana? Zany ko ve dia ety Razily fa Mety ianao koa dia zany. miteniteny foana? Angaha izy mahafantatra hoe tsisy vata anie za ty? Koa ny lamba naterin'ny olona zao efa firy sosona koa Ka hoe. zay vao maika mampety azy. Ah, ela be zany fa mbola maika hanendy nem. Sao dia mba mahita dokotera an-tsaina aloha ianao ry mama fa tena mitady ho lasa ny razily. Inona tsara hoe? Marina e! Miteniteny foana ny vavany tena zany no hoe tsy ampiheverana ohatry ny nisy navoazana mihitsy ny sainy tamin'ilay resaka vatapaty iny. Aiza koa e! Sao dia mba voka rongony ry kala? Tsy manao an'izany izy, zay anie miaraka ao an-trano foana e! Tsisy fotoana hoe andehanana mitokatokana any ivelany fa miaraka amiko foana. Fa tena na ny olona mividy zavatra eo aminay ary tabatabainy anaovany valobiraingina resaka tsy hita lohany sy vodiny izany. Ary sao dia mba nampisavian'olona e! Izay indray aloha no tsy haiko ry mama. Mety ho marina ve izany? Mety ho marina ko. Dia inona ny hevitra amin'izany aloha fa mampatahotra ange tena mieritreritra hoe kely fotsiny sisa angamba dia mivaha tanteraka ny sainy iny. Izy anie ry mama amin'ny alina miantsoantso tsy hita hoe ahoana, tena lasa manakorotana tsy matory mihitsy izay amin'ny alina. Io koa akia rehefa noteneniko anareo amin'ilay resaka vatapaty namidinareo taloha e. Ka efa tsy manao an'iny intsony anie izay izao e! Tsy hita mama ve izao efa mivarotra manao gargotte izao? Eny e, ka mety misy effet an'ilay taloha iny ko. Dia izay no mba ilaiko hevitra aminao inona ny atao fa tena mijaly ary mama raha izao no iainako a! Tena atahorako ho lasa iny. Raha hoe fanafody aloha tsy hitako izay hoe fanafody mahasitrana ny saina sy ilay hoe mampalasa adala sy ohatr'izany fa hevitra hevitra tsara sady betsaka no sitrana an'izay dia tsisy afa-tsy ny hoe mivavaka. Ie, hita ndry nisy olona zay a, izy koa otrany hoe mifoka rongony dia lasa adala. Fa nentina nivavaka izy, nisy naman'le vehivavy zay nitarika azy nivavaka, fa io mivavaka io no nahasitrana an'le rangahy. Tsy azoko tsara izany ry mama, inona ny ifandraisan'izany? Mivavaka e, manantona an'Andriamanitra akia. Dia tsy mihinana fanafody izany? Tsy mihinana fanafody. Andriamanitra koa nge akia mahay zavatra rehetra e! Fanafody izany mbola eo ambanin'Andriamanitra izany. Izany ve? Ie. Tsy andao tonga dia hoentina mivavaka izao dia izao izy ry Aza mama. mangatak'andro. Dia ahoana? Dia inona daholo ny entina any? Tsy misy ho entina. Humm tena tapaka ny hevitro ry mama fa mijaly aho, mijaly ilay vadiko, mijaly izay mianakavy e, tena marina e. Iny izy iny. Jeren'i mama tsara anga dia araho maso ny fihetsiny, henoy aby ny zavatra resahiny raha tsy tena gaga mamy e. Humm! Mandreraka koa le vatapaty ao tsy mety lafo mihitsy rangaha. Efa nanafarako vazaha mbola tsy tsy mety lafo ihany. Vatapaty inona Rasily e? Le nem ohatry ny tsy ampy menaka izany. Tokony tapohana menaka kely le nem. Zany ary. Tsy misy mpividy mihitsy le entana ao. Tsy mandeha amin'ny laoniny. Tsy mety. Loza koa ty mahazo an'i Rasily. Ny vatapaty amin'io an feno trano. Ny entana tsy mety lafo. Dia ahoana? Mividy tsy mety tonga. Manina raha hidiana aloha ny tsena? Izay no Hidiana? mety. Dia avia ianao aty aloha dia miresaka amin'i mama aty an-trano. Dia ahoana le entana ao an-tokotany ao? Entana inona? K'ireo eo ambony latabatra ireo? Ahorony aloha dia ho enti miditra aty daholo e! Eny ary e! Aza ela a! Ie! Henjana be ry mama, tena henjana. Tena mampalahelo akia ny nahazo ny vadin-driko. Za ary mba gaga sy talanjona eto. Loza! Zany ary izy mba mbola mipetrapetraka fa rehefa le izy miantsoantso amin'ny alina zay, tsy hitako ze ho raisina hoe inona ny atao, tsy hitako ze ho antsoina. Tena boda ny lohako. Hum. Le noteneniko teo ihany ka. Tsisy afa-tsy vavaka io. Hum, tapa-kevitra mihitsy ary mama. efa tena miverina tanteraka amin'ny laoniny ny sainao. Izany tokoa moa. Tsy misy zavatra tsaroako mihitsy anefa izany hoe izany mikitapitapy izany an. Andriakaky ô! Marina e! Tsy misy zavatra tadidiko izany. Henjana be. Misaotra ry mama, misaotra ny amin'ny torohevitra, misaotra ny amin'ny zavatra rehetra rehetra fa raha tsy ianao dia tsy ohatr'izao izay. Tsisy isaoran-dry akia izany an! Fa ny zavatra teneniko farany amin-dry an, rehefa nahasoa anareo ilay mivavaka dia tohizo hatrany hatrany. Sady hafa mihitsy akia ny fiainanareo rehefa mivavaka nareo an! Humm. Marina tokoa izany. Fa ny ahy hoa tsisy zavatra tsaroako averiko foana izay ohatran'ny ohatran'ny hoe mitantara angano izany izao fieritreretako anareo hoe za ve no mikitapitapy. Izany resahanay anao rehetra rehetra izany, izany ny zavatra nataonao teto an-tanàna teto. Tsy andro tsy Ary efa alina. saika lasa mihitsy anie izany Ranisy kely e. Efa lasa fa tsy hoe saika lasa. Zava-doza izany marina aza hitako. Kay ity saina ity izany mora mivika, mora mipika. Fa zao aloha e. Misy asa any raha mazoto ianao. Asa. Asa mandrafitra ka. Tsy tokony tsy manao an'izany intsony ka. Fa ahoana aloha momba le izy? Aa le izy ange asa tsara e. Ana entreprise kely zay le izy a. De mandrafitra no ataonao ao sady tsara karama be nge zany e. Hay. Dia ahoana raha misy mandrafitra vata indray? Humm tsisy atahorana moa zany e. Rehefa mivavaka ianao Asa an, dia misy fiarovan'Andriamanitra foana ny fiainanao. Fa rehefa tsy mivavaka ianao, n'inon'inona asa ataonao eo an, dia tsy maintsy potika foana ny fiafarana. Enga anie. Eny ary e, tsy maninona fa ny asa anie izao tena mila mihitsy aho e. Eritrereto tsara aloha izay. Ah vonona vonona ahoana ho ataoko izay? Tsy maninona ary e. Ie, apetrakitsika amin'Andriamanitra dia mba hilamina tsara ny fiainana manomboka hatreto. Tena zay mihitsy, za ra mba hanaraka anareo hivavaka koa. Ty mama ty kay zany mpitari-bato vilam-bava e! Fa ahoana? Izy ary tsy mandeha akory nefa tsika asainy mandeha. Eh! Zay izany ko! Miara-mirona izany tsika mankany amin'ny fanjakan'ny lanitra. Zay mihitsy ry mama, andao hiaraka aminay e! Tapa-kevitra aho ka, zao fiovanareo zao fotsiny dia ahatsapako hoe tena misy Andriamanitra. Re nareo teo. Razily Vata. Ireo namelona ny tantara. Jasmin, Solofo, Tojo, Aina, Simonette, Christina ary Sahondra. Radio L'Ambassadeur, manome ny tsara, mizara ny mampahery.